Salam ol jiaby, mbola avec the producer right here. It's still me, yes. Za mahita an'ireto sary reto za tonga de fa de naray commandena client hoe manaova drill fa amin'ny refrain vao afro trap tonga de mety ny influencer an'zalahy regny sary regny fa izy présenté comme nareo projet drill plus afro trap. Dadabe alefa soariny troll izy. Bon, voalohany présenté comme sika dia ny mélodie satria tsy de maro ny mélodie ao. BPM eto somary rapide kokoa satria 145 BPM de natomboko am'ty piano ty. Misy vocal koa magnaraka an'izay piano zay. De aloaloha agny misy piano hafa magnampy anazy. De izy miaraka am'le piano voalohany. Regny ihany ny mélodie nampiasaiko am'le partie drill fa amin'ny partie afro trap somary misy melo maromaro kely ihany rasy miteko ny reto ny mélodie any amin'ny partie afro trap. Regny ihany fa ny tegna kitrakitra taminazy dia ny drum, maro be ny drum ao. Tsy présenté craik satria maro loatra fa alefako tsikelikely zany le drum. Alefako tsikelikely le drum de hitanao hoe ino miampy eo. Alefako le melo principal. Igny miperaka plus hi-hat fa manque zavatra anankiroa ny 808 sy ny kick. Ato izy misy kick tonga de lefako miaraka. Ato izy misy kick. Présenté ko farany aminao ny 808 izay tsotsotra kely na ny basinamboa ozy za zay de karaha zao fandeha ny basinamboa mandeha aloha izy ato.
Rehefa izy miaraka amin'ny zava-maneno rehetra de karaha ty izy. Zay zavako aby, mbola mankasitraka anao nijanona vidéo somary fohifohy izy igny, fitsinjovako ny meganao koa. Ok, magnamenao rendez-vous amin'ny fotoagna magnaraka koa. Za tsy promettre raha aminao fa raha fogna ny page fa mahay mivoatra raha amin'ny page ato. De volagno amin'ny commentaire raha tianao koragniny, commenter ou partager ou zay somary raha koragniny igny izy. Écoute finale antsika bro, transition. Yeah.